Raha lehilahy lahy tsy nijanona tany amin'izay misy an'lah tany fa koa raha tsy alika lahy ny ben'ny tanàna. A! Fa nga ity izy ity vita an'izany a! Tssy! Raha tsy ny. Fa misy inona Rabainina? Tonga ao indray ity ny an'lah! Tonga ao indray! Mampidera ny zanany avy any an-dafy hono! Azon'lah zany! Iza izany nampikirapaka an-dRabainina izany e? Fa randreny zarandreny rajoa zany ity a! Aninona ity hono? Miseho ampivoatra fotsiny eto amin'ny tanana indray hono! Ary voavidin'ny zalahy angamba ity ny fiangonana! Mba hanana izy mianakavy! Feno! Dia miverina aty indray? Ee! Ralahilahly dia lahy! Ah, ianao zany! Rabainina! Asa raha tsy vita lahy! Vidiana vola sy sandaina! Ralehilahy! Rabainina, atoroy izany fa aleo izay ny ampiana anazy e! A! Aiza izany? Ty mivadika to. Aiza? Ary tsy mety fay le dala a! Sao dia averin'ny lafa misy manadino aty le ty a! Aiza izany Rabainina anaovako azy a? Ao am-piangonana ao, ao raha hijery anah! Fa miteny an'lah nefa fa aleo ty tsy makany a! Zara tanin'ny ala. Marika isona mijery azy aza, maimbo azon'lah! Hum!